Mahakasika ny fanakianana, voalohany aloha ny hamaritako ny fanakianana dia zavatra tokony ho tsara miankina amin'ny mpandray. Avy any amin'ny mpandefa izy a, mety ho tsara mety ho ratsy. Dia zaraiko telo ilay fanakianana eto, telo satria ny avant, talohan' izaho misy maman a, dia ny fiatrehana misy maman a, ary ny taoriana ny famoahana ny fahalaniana ho misy maman. Talohan'ny na misy maman olona tsotra ohatran'olona rehetrarehetra fa efa nahazo fanakianana foana eny amin'ny fiarahamonina satria manana an'izay fomba fijery hay manokana izay. Tsy dia taiko ngamba fa rehefa mijery tsara an'izao endriko izao nareo dia mahita zavatra hafa ety amin'ny endriko, aty amin'ny vatako a, dia ireny efa nazahoana fanakianana avokoa. Tsy dia hatramin'izao nefa izy mbola hitanareo eny ihany fa raisiko ny fanakianana dia diniko aloha hoe manahoana, inona ny vokatra tsara entiny, dia inona ny antony nahatonga azy. Ny atrika misy maman dia nahazo an'ilay fanakianana hoe efa renin'olona anankitelo ianao dia mbola anao inona anao misy fa izany misy izany anie ka olona mademoiselle tsara taresy tsara bika, tsy misy inona ilay amin'nykibo ireny vergeture sy ny sisa. Dia ireny a vao maika anampahery anahy hoe ho hitanareo a fa misy fomba hafa ne hiatrehana an'izany hoe mahareny izany, fa tsy hoe rehefa reny ianao dia potika dia drodroka be a dia tsy mahavitininina intsony. Dia iny izy iny fa nampiasaiko ny fanakianan'ny olona dia ny ampy ny fitahinjanahary a dia tafita. Izao indray a fotoana fohy taorianan'izao firy andro tsika izao taorianina lany a, tena ny tombo be ny fanakianana ary lasa tsy fanakianana mizara roa intsony fa tonga dia amin'ilay lalany anankiray hoe tena fanakiviana, fanaratsiana, izay sisa no dika tenin'ilay fanakianana azo tataoriana. Vonona be ny saiko satria tena hitombo io, tena tsy maintsy hitombo be satria ihabetsaka no mahafantatra anahy, mety hisy olona nahita anahy ny fanena nyfaneraseranahy tany anaty fiarakaretsaka izao ahita anahy miseho amin'izao video izao. Dia hitantara izy satria tsy mety amin'ny fomba ny fandraisako taminy, dia hitantara zavatra be dia be izy. Izay no ataoko hoe hitombo ny kihana dia mila vonona ny saina fa tsy hoe vao misy manan-kihana dia mangina dia potraka dia izay. Mahakasika ny fanakianana tiako hisarihana ny saintsika, mila mianatra manakihana tsika. Izaho izao efa nianatra dia mahay mandray kihana, izany hoe velariko eo alohako daholo ny kihana teneninareo dia jereko hoe inona ny marina dia inona ny tsy marina eo amin'ny fiainako a, dia iza ny mampandroso anahy dia iza ny tsy mampandroso anahy. Fa mangataka mizara ho anareo mpanakihana hoe mila mahay manakihana. Misy an'ilay terme ampiasaina hoe objectif fa tsy subjectif rehefa manakihana. Aza ny momba ny tenako fa isika rehetra samy manana kle mara-boajanahary raha ny endrika amam-bika. Fa tena tsoriko eto, fantatro ny zavatra matezitra mantsy dia ny zavatra tsy fantatra na hoe zavatra tsy tiana. Zavatra surprise aminao izany matezitra e, fa raha zavatra efa fantatra ao mialoha dia tsy matezitra. Ohatra raisiko a ilay teneniko hoe mila mianatra manankina, hevitra no kianina, fomba fijery no kianina, fa tsy nitoe-batan'olona anankiray no kianina. Kianin'olona fanjola ny masoko, dia izaho tsy tezitra amin'izany satria tena fantako fanjola ny ray amin'ireo masoko ireo. Fa masika be raha miteny hoe arenao raha tsy nijola ny masonao dia inona ny olana ara-boajanahary any aminao na kle mara-boajanahary any aminao. Tsy anao io mihitsy ny teny hoe tsy misy any aminao, nefa izaho tsy hamaly hoe ny tongotra ao bancale sa hoe nyinona ambany be izany. Mila ampiakarina le fomba fijerintsika, hevitra no kianina sy ampiadiana fa tsy nitoe-batana satria na anao ara ny hoe raha miteny ahy ianao hoe nijola ny masoko, banga ny nifiko ve sa hoe inona koa, ka raha ho any aminao ary aho hoe ty ary hamboary tena tsy mety aminahy raha ngaha le jola sy le banga fa mba hamboary a, tsy havita hanamboatra an'io akory ianao. Fa raha toe-tsaina fomba fijery dia afaka manoro ianao hoe izao ny fomba hitondranao an'io. Ny amitianako anazy a, isika malagasy a mila mianatra zavatra be dia be. Dia ny eto ny resaka kihana ny resaka dia mila mianatra manakihana, tapeno momba an'ilay olona dia enoy ny zavatra tenenina. Izay voasokafy amin'izay momba an'ilay olona indray a, jereo ny fihetsiny hoe mifandray amin'ilay zavatra, mifanaraka amin'ilay zavatra teneniny ve, fa izay ilay mahatonga aleo hoe mitaribato vilambava. Tsy ny endrika amam-bika ho any ho jerena fa ny toe-tsaina, ny fotom-pisainana. Izay ilay navohitrako tao anatin'ny fifaninanana hoe raha te hatanjaka Madagasikara dia ny toe-tsaina aloha ny amboarina voalohany. Aza mifofotra any amin'ny resaka ekonomika sy toe-karen'izany
fa vola be tsy hay mampiasa lany fotsiny io fa rehefa saina tovo bien fait zany hoe vita tsara mandinika tsara fa tsy misy ariary mipetraka eo fa miforona daholo ny zavatra rehetra rehetra dia misaotra betsaka anareo manakiana nanakiana sy mbola anakiana fa resiko ampitiavana misaotra. Fahalaniana atao alohan'izay misy ny fifaninanana dia ny faninana dia nanantena hoe ho lany fa tsy tany amin'ny lohany be fa mba hoe tafiditra ao anatin'ila mahazo an'la couronne iny fa satria hoa misy andraikitra be ao izany hoe mandroso mihemitra ianao hoe ho zakako sa tsy ho zakako, ho vitako sa tsy ho vitako, dia nanantena dia lany. Dia lany amin'izay a dia mieritreritra ny olona ary tiako tsindriny eto tsy hoe lany dia mahafinaritra be dia adiny ny fiainana rehetrarehetra, mifanohitra amin'izany. Lany a dia tena me mavesatra, mavesatry ny couronne iny, mavesatry ny samboady iny satria azavaiko anareo hoe manomboka izao azy izany a dia tsy izao fiakanjoko izao tsony ny hitan'ny olona fa miaraka amin'iny couronne na sy samboady iny foana. Izany hoe tsy ny olona no miteny anao hoe mamonjy fanasana ianao dia anaovy ny couronne anao fa ny olona ara zao gaga hoe ndre fa maninona koa izy tsy manao an'iny couronne iny fa izy io satria tsy fantatry ny olona rehetrarehetra izany misy maman izany fa izay lahy no misy maman 2023 no maneho sy manamarika ny fisiany izany misy maman izany, manamarika ny momba ny andraikitry ny reny fa sahina izany no ahafahana mitafy an'iny. Izany hoe ny olona rehetra manao akanjo mitovy ao anatina contexte anankiray mariage, politika, fivavahana fa za anao an'iny akanjo miavaka sy couronne miavaka iny dia anontany ny olona dia eo ilay mila mijoro hoe fa maninona anao manao an'iny dia manazava hoe satria izay ny andraikitro. Lany a izany a dia manomboka amin'ny zaka andraikitra angezabe, voalohany manomboka amin'ilay fitafianan'ilay fanamiana, manarak'izay a ny fanatanterahana ny projet rehetra. Izay koa tena tiako tsindriana tsy hoe lany dia samy vita momba ninay sy ny mpifaninana rehetra teo fa lany a dia manomboka amin'izay ny fikarakarana an'ireo namako ireo satria tombony anankiray fotsiny ny azoko hoe izany lasa lohan'ny mpitarika anay ahoana moa izany mpampivondrona anay fa ny hevitra rehetrarehetra sy ny tombontsoa rehetrarehetra dia ho anay mpifaninana rehetra 2023. Nisy projet mipresentena izay anisan'ny tombony ngezabe ho anahy araka ny notin'ny voaka izay ny tena ambony indrindra tamin'ny anahy koatra ny fanamiana famoronana dia ireo projet ireo a ho tanterahana ezahana izay ny vina ho tanterahana tsirairay 25 izahay a nefa kosa miankina amin'ny misy fepetra vitsivitsy anisan'izany hoe tsy dia mila vola be a sy tsy mandany fotoana be nefa ahitana vokatra tsara dia izay izany no fepetra ho arahana ao anatin'ny fanatanterahana an'ilay projet. Izay izany ny vina manomboka amin'izao lany izao. Tiako tsindriana diso hevitra be ny olona hoe misy maman adalàna koa izany inona koa izany dia meme tompoko ny misy a raha jerentsika ao anaty rakibolana dia misy avec grand thème izy a dia reine de beauté izany hoe mpanjaka vavin'ny hatsarana. Dia ny hatsarana resahana eto a izay koa ilay malaza be hoe la beauté relative tsy hatsarana arak'ilay standardantsika eo amin'ny fiarahamonina io, tsy hatsarana endrika sibika fa hatsarana amin'ny lafiny rehetrarehetra izany hoe rehefa qualité somary mahantrahantra ny voambolantsika malagasy fa indramiko ny teny vahiny fa izay no mahazava anazy kokoa hoe qualité izay ilay hoe reine de beauté, reine de qualité. Dia jerena izany ny fomba fiainanao ao anatin'ny fiarahamonina, jerena ny fomba fiatrehana olana ary jerena ny fomba ny fahaizana mamorona mahatakatra zavatra izany, izany hoe tsy voatery ho ambaranao à la lettre hoy ny vahiny ny zavatra tokony ataonao fa ianao ve mahatakatra hoe izao ny zavatra tokony ataoko, ianao ve manana inisiativa hoe izao ny zavatra tokony ataoko a miankina amin'ny zavatra hitako sy ny fihetsika hitako, izany hoe tsy izay ambara ambava sy amin'ny fihetsika ihany fa misy zavatra tokony takarina. Dia isany hitako ampanetretena hitako hoe izay no nasarika ny mpitsara tamiko a ary tena nanohanan'ireo olona mahafantatra anahy fa ny olona mahafantatra anahy dia mahafantatra an'izay toetrako izay. Izay koa no anisan'ny ampiariko sy ediko a amin'ny fikarakarana ny andiany manaraka
Oui, si ni atsara tare, si ni atsara mbika fotsiny any. Fa toe tsaina tena ilaina satria isika reny no manabe, manabe vontaranaka. Ba izany, ekipa reny, ekipa anakiray mpivady. Fa samy manana anjara andraikitra mavesatra ireo dia ny reny tena mavesatra indrindra dia ny hoe izy no mifanakaiky fo indrindra amin'ny zanaka dia ohatran'izay koa ny saina ny toetsain'ny reny no toetsain'ny zanaka.